Miakabitsy ireo entana fampiasa andavanandro ary ny teny an-tsena hadian'ny vary no tena misy fiankarana ny vidiny. Andeha ho raintsika ny fanadihadiana momba izay eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsiraka doarsan. Nahitana fisondrotana ny vidim-bary taorian'ny fetin'ny faran'ny taona. Ireo vary gasy makaolika vokatra avy eto an-toerana no tena nisondrotra ny vidiny raha nambaran'ny mpivarotra iray etsy amin'ny tsena ny sotro ity. Ini aja orang lain sekarang orang itu nanggalan itu orang yang nanggalan fitnya, tapi itu saya itu miss, itu orang sekarang orang itu, di mana itu tunggu itu menaik sah, sejuli ulai rana ini mana saya kumil di sekitar bukan, yang tambah tak kuat sih kuma, itu itu konjat, kalau jat suruh ni mana tuh ni, aku fahyapa ni makul, makul di kiri zaman tiada negar. Keren tu ada naga tapi ni keren ni. Bodi ni sudah luar fetso. Ti so na lain ada luar fet ya. Evo pulu, evo malu ah. Malah so na piaga tapi ni sudah na lain tu evo pulu ah si dimanjatu si ruari. Tadi saya baca yang jat suruh tu luar fet. Ti evo malah so baca ni. Ti tu jat. Tempu suruh na lain ada orang jat yo phone aja. Nambaran'ireo mpanjifa fa mavesatra azy ireo ny vidim-bary amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo mpivarotra ny masaka manokana dia tsy nanonotra ny plan vary izy ireo fa lasa mametraka teknika ahafahana tsy ho maty antoka. Arakaraka mino proposer plan foana hoe izay ilay izy zany dia sa izy dia mandroso mody sa izy dia miemotra. Lasa tsinona le ohatra hoe dimanjato sy arivo zao amidina roa arivo ohatra zany henao koa mahoe mpivarotra mahay misere an'le izy zay foana zany teknika amin'ny mpivarotra sarotra be le tonga dia anakihana be aleha tsy teknika zay mpivarotra ihany mety hoe fa tsy tafavoaka angamba le vary eto an-toerana fotsiny hoe vary gasy na mankanika fotsiny tsy tafavoaka ohatra maintsy misy teknika kely ihany fa sotra hoe fa miankina an'le io miankina amin'ny sirairay e miankina an'le mpivarotra sirairay fa amin'izao aloha tsena mbola tsena vitafety dia sotra mangidina mbola mangidina ho areo rehefa mbe ao anatin'le hoe fanararota amin'ny varotra le ao anatin'le fanomanana fety sy ny ohatra zany dia miakatra le izy fa tsy mijanona amin'izay natao mbola tsy dia nisondra be ary zany netana dia manao varina 5,000 foana izay fa nefa nisondra ilay entana taty aoriana dia ohatrany hoe mba hena kely fotsiny izany satria ilay olona misy izao hoe mpivarotra isan'andro ety na ohatra izany dia efa kilianay izany izy dia raha manasondra prix ianao izao eto ohatra dia lasa mifindy any akafy izy dia mahita zomana an'ilay kilian dia atao hoe mba manao 5,000 ihany izany ianao fa atao kelikely na ohatra izany dia eo amin'ilay vary indray hoe ianao tsy dia hoe lafo ny entana dia hoe ndeha anao zavatra ratsy fa miezaka manatsara foana izany ianao dia ohatra hoe zay zao raha mahandro vary telo kilao dia atao ridebiksa roa dia vary gasy iray dia mahandro indray zay amin'ny karany 5 ohatra dia efatra sasany ny erak'io dia atao telo sasany ridebiksa dia vary gasy iray na ray sasany ohatra izay ihany ny fandrahoana anazy fa amin'ilay mandoatra vary fotsiny ianao mba miezaka hoe mba atao atonotonony izany mba tsy ampifatiatoka anao. Miafiafy ary tsy maintsy nanena ny fatram-bary ao an-trano no ataon'ireo fianakaviana amin'izao fotoana izao. Ary eo ihany koa no misafidy ny manao kibo an-tsena entina hiatrehana ny fisondrotany vidim-bary. Ohatrany hoe mba hain'ilay mpivarotra mandanjalanja iny izany ilay sakafo e sakatava mihitsy dia andehanao makaty kokoa ve izany ny aleoko mihinana aty amin'ny hotely toy izay mahandro toy izay ilay hoe vidy fotsim-bary dia ahandro tia vidy raika poka ianao fitonjato mety mahery tena izay a nefa amin'ny sakafo ianao teny mandany 5,000 dia efa mahavita afoko miaraka ny loko vidim-bary zao tanao fitonjato dia 50 sy 5,000 ohatra izay ny vidim-bary mbola tsisy fidina loatra amin'izao afiany izy olo tozaratra zao izy tokony efa mba hidiny izy zao satria efa vary anao azy fanganara fa mbola tsisy fivany ay fa amin'izao aloha miafy mihitsy le milina miafiafy mihitsy loha fa tsy dia tena hoe anona tsony fa miaina zava misy fidinanaoatanydiny mianatra zay zao de za raha mahita telo kapoaka ao ny ray andro efatra kapoaka atao mahavita aloha tsy maintsy miaina zava misy aho
antokona sy fanjakana fanambarana mitsy izy an ireo olontsotra dia maniry ny anapariana ny varimory eny an-tsena ahafahan'izy ireo manjifa izany ankoatra ny vary dia anisany nahitana fiakarana ihany koa taorian'ny fetin'ny farany taona ny siramamy ny farana tretondray ary ny fampalalam-baovaontsika amin'n'ity hariva ity hisaorana hatrany ianao manaraka ny vaovaohatra amin'ny farany misaotra ihany koa ny charmel beauté etsepasapito nanatotosany taovoloko sy ny tarehako androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray hoanao koa mandalo eto amintsika zao ny fiofanana tongava raha teo maty anina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka ny ho avoko nanolotra anao teo ny vaovao